Diso numéro. Nosoratan'i Njarasoa Miora Lalaina Patricia. Ireo hanome aina ny tantara. Ary Liva. Anjary Liva. Les mecs. Hoy ny Hajanirina. Ary Tahiana Nantenaina. Nandray feo Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa, hoy ny Hajanirina. Fa handeha ho aiza moa izany tsika ity e? Toa mandeha dia mandeha tsy misy fiafarana. Mampiaraka ko. Angaha tsy izao ilay atao hoe mampiaraka moa? Hmm, ka reraka be aho izany ka. Sady noana be koa. Inona koa ary ity? Tairo fa hividianako voanjo iray kapoaka ndry e. Ampian-dry tsara angamba izay. Sa atao iray kapoaka sy tapany? Raha tsy tezitra ko. Tena hoe voanjo mihitsy kosa ve le izy? Ka elah bandy tsy afaka mihitsy. Sahirana be tsy. Ohatray. Tairo ary raha hifampidera tay paosy e. Tairo dia izay betsaka mividy voanjo. Aa tsy misy hoe. Efa hoe ny bandy foana no miantoka k'inona indray? Tsy quoi zany e! Tairo ary e! Zany ary ny 500. Tsy mety e! Iny ve na voanjo f'efa kapoaka ary ho azony? Nareo kosa nama, tsy antenaina mihitsy ve rangaha? Mahazo paty 200 akia ty a! Afaka mbola mihinana indroa ary ndry a! Aleo hilamina ka! Hividiano sigara ho an'lah. Ah? Ah, tena kivy aminao aho rahavako. Hum, ary andao mba hitady toerana malomaloka hipetrahana aloha e. Zay ro e. Voky dia tongotra aho izany. Ah, andao ery amin'ny riz sapin ery. Eny sady mangingina be. Dia raha misy fanday eny dia ahoana? Raha reraka be ndry dia afaka babeko anie e. Dia rehefa reraka indray aho dia babe ndry avy eo. Marina mihitsy ny tenin'i mamanay ny aminao ity ka. Maninona? Hoe raha hanambady ihany dia tsy resy bogosy ve iarahana? Iny sady lava no be detanty. Tsotsotra tsy mampirafy. Hoe ianao ary hono zaza adala tsy vory saina, izay no teneniny. Eh si, mamanareo koa izany. Mino ah! Mino ô! Aiza ndry e? Ato amin'ny salon mijery télé aho. Ry mama koa o! Fa misy inona e? Hay! Dia lozanareo mijery télé tato fotsiny kaiko. Jereo ange ity trano e! Fa angaha dia tsy mba sady mandamy trano e! Eo dia miohaka eo amin'ny télé eo fotsiny. Ia, alamiko miadana re io fa vita foana eo io ry mama. Calme fotsiny mama. Hum, misy mofo angaha any? Hum, dia inona no nataonareo laoka? Raha resaka hanina dia voalohan-drisitra. Nefa raha asa aman-draharaha, zéro manatody. Zay indray nareo ilay miteny tsy miato a! Manoatra noho ireny samborera vaky ireny. Nareo aloha dia antra rehefa tsy eto intsony aho e! Mba marina moa? Fa saika ho aiza hono nareo? Dia rahoviana ny handeha? Hum, mbola ho ela vao hikatona ny loha maleminareo. Tsy afaka ny hijery lavitra. Ny eo am-pototry ny orona ihany no hita. Mama koa dia misahirana. Miaiky aho izay. Ary hono hoa, efa mba henondry ve ny vaovao mahoraka be eraky ny tanàna? Hoe miakatra be ny vidim-piainana ve? Sa ilay hoe efa hanomboka hiasa tsy ho ela ny téléphérique? Dia ho foana ny embouteillage? Hum, tsisy idiran'izany e! Vaovao eto amin'ny fiarahamonina kelintsika eto no teneniko an-dry. Hum, mbola tsy arako izany. Fa misy inona indray? Hoe bevoka be vao teraka ange hoy ny kalamirana kely e! Misy azy ireto ray aman-dreniny ireto ko. Eshi! Hay vaovao efa LD be neny ry mamako. Inona koa ity vaovao LD e? Efa lany daty be re izany e! Hay! Ka ny rain-janany ange hono tsy hay hoe iza na iza e! Hum, solobe ny rain-janaka iny. Solobe e? Saingy solobe moa efa hitantsika fa efa iny manambady iny. Hum, dia tsy taitra koa ry Kity nareo mamaly ako, marina e? Madame Onisoa! Zay indray. Efa resaka zezika be hoa zany. Raha mila nouveauté ianao dia omena. Pitsana kely koa izao bevoka. Izy eo izao mandamaka tsy maharay tena. Humm, lozinina daholo ity tenin-dry e. Fa ndry aloha toa tsy taitra akory e, an? Zava-doza be nge izany e! Mivoatra ho aiza ary nareo ankizy amin'izao fotoana e, an? Ary ndry io? Rahoviana izany ndry no ho bevoka? Aa, mbola kely voka aloha za amin'izao. Mbola tsy liana loatra amin'izany ny saiko. Ndry aloha raha mbola iny lava sanga lava sanga iny foana ny hitapitapesan-dry an! Hahita raharaha ndry. Tsy laitra ahiliky nareo mantsy. Ataovy foana ny mamono sofina e! Mbola hanenenanareo io. Hii! Ary omeo aty amin'izay koa aloha ilay mofo ry mama ka! Noana be ny tenako. Avarimbariny foana ny resaka e! Avia! Avia aloha aty an-dakozia aty, dia avia manampy amin'ny tango anana, tsy ao ny manambady télé eo fotsiny. Vita io anana io an, dia mampiritrano amin'izay. Raha maka be koa aza zany. Nga tsy misy bob kely angaha aloha any mba amidy zavatra e? Hmm, tsy misy afa-tsy ity 200 ity aty. Inona koa no mba azon'iny? Na ny mpangataka aza andrahiny intsony? Poakatsaka vidiana e! Amin'izay elaela vao lany. Hum. Eto aty ary vidianana sora iray e. Izay izao ny points. Mba misy hanadinoana an'izany hanoanana goavana be izany. Ohatray. Dia nareo irery ve izany no nihinana an? Dairo ary dia miaraka mifokafoka eto e. Mba dozy kely aloha izany nareo ko. Tsy ataon'i mamanay fotsy amin'izany ny lohako. Ah, ny tena mety rangahy dia ndao rangahy hilokana iny vola iny ah. Ampitomboina dia poince ny amin'iny. Hum, aza dia mirediredy re ry tsy resy ah. Oay, saika adinoko marina. Ah? Ny règle-ko tokoa ange ka. Tsy, tsy mbola tonga? Dia maninona? Dre, dia maninona ahoana e? Ah, calme e. Tonga eo foana izany fa nareo koa ohatran'ny mikoropaka be izany. Ka raha tsy tonga izany ilay izy dia inona ny ataontsika ry tsy resy a? Raha bevoka aho dia inona ny ataontsika? Hum. Tsy hitako kosa aloha ny atao amin'izany e. Tsy hitako izay kôzina. Ah, ah, resaho amin'ny baofinareo aloha dia ho hita eo. Non, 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 non. Mila mi-assume ianao an. Assume, assume dia inona ary no tadiavinao ataoko e? Efa miteny aho hoe kôzio aloha baofinareo dia ho hita eo ny tohiny. Raha izany valin-teninao izany aloha no teneniko an'azy dia asa fotsiny. Angamba gony be feno ny akanjoko no avoakany eo am-baravaranay. Aa, dia mialà izany any dia modia any amin'ny tanàna ianao ko. Dray. Izany koa ve dia atao sarotra be ohatran'izany e? Any aminay nareo mianaka kely no mipetraka. Ty tena tsy. Amin'io izy mbola mey ihany. Oadray, tadiavinao hitomany indray ve ary aho? Tonga izany ny fahasoavana keliko, inona ary? Ty rangahy tena olona tsisy ilavana azy mihitsy ah. Tsy hitako, tsy hitako izay ho tenenina betsaka ny amin'izany. Sa esory amin'ny ravin-javatra any rangahy? Dia raha matimaty foana amin'izany aho dia ahoana? Ka izay ange ny koziko anao hoe teneno aloha baofinareo e! Izy no asaina manapa-kevitra. Rehefa minanaka be izy dia mody any amin'ny tanàna ry. Ao ve e? Ah, omeo aty aloha ilay clou any Midsoara, nareo koa mitata be tsy. Dia tsy laitra helika mihitsy mantsy ndry ry Minosoa amin'ity lava sanga lava sanga ndry ity a! Antray kosa ry mama ny vavanareo a! Sao heverinareo fa ohatran'ny milalao fotaka ary ity manambady e! A! Dia ahoana? Ho velominao amin'inona izany izy mianaka ry lavasanga an? Mama oa! Marenina teo ndry e! Haingana valio aho. Inona moa fa izay hohanina eo anie no hohanina e! Tsy hitako izay ambara betsaka amin'izany. Jereo, olona ohatran'izany no andeha ho vadiana? Hum! Mitetateta loatra Raindria. Leo fiadanana. Dadanareo moa dia sorena be. Aleony miala. Olona tsy hita gauche tsy hita droite no nanimbana ny hoavy. Izy kosa ange ry mama efa nanaiky hanambady ahy e! Mbola mitady inona ankoatran'izay koa ary nareo? Za dia gaga mihitsy. Sa inona ilay tena andrasanareo amiko aloha e? Sa tianareo aho hiteny hoe esory io? Za tsy mahavita. Eh! Dia ny varavaran'ny fonja no miandry anao sy io sanga be anao io. Sao adinonao ary hoe tsy ampy taona ny zanako no nirebirebenao an? Ohatray. Maninona anareo foana aloha ny sangako e? Sady rebirebeko ahoana koa moa? Io no mitanaranaraka eo foana. Oay, fa mitanaranaraka ahoana? Ntsa, ty nga mitapy? Sitrapontsika izao. Dia rehefa sitraky ny fo ary dia andao hanaraka ny bany dia vita. Tsy mila kabary sy fampielezan-kevitra lava reny be izany. Vao mandingana an'io tokonana io ndry an! Dia efa tompon'andraikitra feno amin'ny tena ndry. Anarina mantsy nareo tsy azo. Tsy haiko hoe entanim-pitiavana ohatry ny ahoana loatra nareo. Aizako, hataka tsy vita, vodiondry tsy natao, dia hoe hanaraka lehilahy. Maivan-doha izany razaza a! Lehibe nareo dia ataovy izay mety aminareo e! Enao koa anie izany manasaro-javatra be e! Manasaro-javatra be ahoana? Efa vonona ny handray andraikitra izay amin'ny zavatra nataonay. Enao indray no manisy protocole be. Fff! Avelanay nareo no hanapa-kevitra, vava ratsy no azonay. Inona ihany ary no tianareo e? Sa hamono tena ary ve izay e? Aa, ok aloha izay tsy resy a! Ny tian'i mama tenenina amin'izany nge ry tsy resy dia hoe aleo aloha ny fombafomba atao vao mba mankany aminareo za e! Aleo aloha izany ampionona ny ray aman-drenintsika roa tonta. Hita eo izay tena hevitry ry zareo. Ataoko angamba hoe ampy izay a! Miandry azy mivady izay. Manahirana ny miresaka amin'itony zaza tsy vory saina itony. Ny sangany lava be hilahatakatra ny faravodilanitra nefa ny maso tsy mahita afa-tsy ny eo ambatan'orona. Aleo aloha izany ny bandy hiala e! Baofinareo ohatran'ny mandreraka be izany. Tsy resy a! Lasa! Inona ary ity? Tsy resy! Tsy resy hoa! Zava-doza inona re ity asehonao ny masoko ity Andriamanitra ô? Inona no ataoko? Hanambady hoe Minosoa? Mamalona ny lambam-pandrinany aza tsy hainy. Na aiza na aiza n'inona mitondra tokantrano. Amin'io mpivady hovadiana olona tsy mikatona loha malemy sady mbola tsy an'asa. Hum. Taiza ho aiza no nahavery ahy e? Nahoana no solafaka ohatran'izao ny zanako vavy? Very hevitra tanteraka aho. Tena marary hatramin'ny lohako. Ireto izy tena mbola zaza bodo daholo. Tompo ô, mba tantano re ny lalan-janako e. Mbola zaza fanahy loatra izy ka mamindra mihitsy. Inona moa izany sisa no tsy azoko? Hum, ah, ilay katsaka no adinoko. Mama! Mama! Mama hoa! Ah! Mama! Sofiko ve ny domelin'ny harerahana sa hoe ah, maheno olona miantso azy? Mama! Nareo tsy maheno mihitsy e! Reraka be aho. Ohatra e, toa mino sy ny zazakely. Ahoana? Inona ny vaovaonareo mianaka kely? Toa misaringo boridamba be ery nareo mianaka izany e! Eo aloha ry mama mba raiso kely ity zaza ity a! Reraka be mihitsy aho izany. Ah, dia mitotototo koa ireto nareo. Nga tsy nandalo tany an-trano? Efa avy tany an-trano izay dia tsy nahatratra anareo. Ah, aloha za mba hividiano composé kely fa noana be aho izany ry mama a! Izay sahady. Hum, andao etsy amin'ny gargotte etsy e! Dia ahoana? Inona ny vaovaonareo mianaka kely? Efa masiso ratsy ery ny zafikelin'i Bebe a! Ahoana letsy Nathan kely a! Salama ny zanako? Eto ve ry mama? Io e! Mba anaovy composé roa nge ry se a! Dia ampiana mofo tapany. Mba ampio cutlass sy nem moa ry mama a! Tena hoe mamba noana avy any an-tranonareo any ve nareo e? Ka noana ako! Mirangorango be mahatsiravina aza. Nga tsy nihinan-kanina maraina? Ka efa hatry omaly mihitsy nge zay no tsy nisakafo ry mama e! Hum! Tena noana be ako. Aa! Ary eo aloha ampio lasopy iray. Ndry tiako. Na dia ity zaza ity koa aza ve dia tsy nisakafo izany e? Hay, efa nomeko mofo tapany re izy anikeo e. Mba ampio lasopy iray ô. Izao no atao hoe mila raharaha ohatran'ny rainizafy-lemenako. Nitady tsara ndry dia nahita soa. Andao tsika mianaka ary natao hividy biscuit kely etsy aloha. Raha ny hadalan'ny reninao no arahana, zava-doza no hitranga eo. Ny zaza ato midradradradra be. Tony mbola mivalapatra be eo ihany. Mbola avy aiza ary Tony? Oadray. Inona koa ary ity manimba feeling ity? Ny olona mbola mirevy tsara. Pendipentina. Hum, pio any io ka! Pio io hoa! Rehefa tsy hamono ianao dia azerako ary an-tokotany ary io a! Inona no mahazo anareo e? Règle ve sa hoe mitsaika sahady sanatria? Tabofako amin'ity vatakitay be eo ity marina a! Ato an-trano tsy misy na ny ariary zato aza. Tony amin'izany matory fotsiny eo. Amin'io sady tsy hira no tsy hanao tsianjery. Lanin'ny alika taiza koa ary nareo? Romodromotra be tsy hita hoe ahoana. Tena kivy aminao tanteraka ary tsy resy a! Maninona? Aizako! Sady tsy miasa ianao no tsy manao n'inon'inona. Efa ho telo taona nivadiana, tsy hitako izay tena marina. Lozanareo mirenireny sara amin'ireny alika very tompo ireny fotsiny. Za vehivavy indray ve rangah no mitsakaraka etsy sy eroa? Raha mba calme moa neny a! Raha mba calme, raha mba calme inona koa neny ity e! Efa hinapako ny olona ko mbola calme ahoana indray ary? Nareo lozanareo mitaingi-tamboho sy miloka fotsiny. Asaina mitady asa ka mivelona ohatry ny inona anefa? Ka tsy misy asa mifanaraka amin'ny lohako kosa ve e? Iza ary no teriterenao amin'ny fanenjehana an'ilay rahalahy eo? Sady amin'io isaky ny fara-derika ve vao mandray karama? Ah! Mijaly be amin'izany ny olombelona. Tena raha mila vola isan'andro izany ianao dia manaova dôkera ohatra e! Afaka mba ohatra hoe mba mitopazika ianao na vatokely sy ny sisa ireny. Maninona? Na mba milahatra bidon jaune re ry tsy resy a! Eo ity mandrimandry manana aretina eo fotsiny. Mahalaintrana mijery an'itony aza. Enao rangaha aza mihorakoraka be eo ah! Fiainana milamina tsara izao. Mbola diso vava ve ianao teo izao e? Oadray! Ty nga mitapy? Efa impiry aho tato no nandry fotsy? Tony tsy hita hoe makaiza. Manafika balle etsy sy eroa na mamorona fato andrasana koa aza indraindray. Raha tsy nitsakaraka nanasa lamban'olona angamba aho an! Efa ela no matin'ny hanoanana tato. Efa matin'ny kere tato koa ohatr'izay. Aa! Tsy misy arety. Aleo ny bandy ala e! Or tsy resy a! Migonongonona sahala amin'ireny sinoa very entana ireny. Eo ianao dia izay ataonao eo. Akapohy amin'io rindrina io ny loha rehefa tsy faly! Or tsy resy a! Tsy resy! Olonina ary ireny. Neniko tena neniko marina. Ila tsy vitako intsony. Aiza ve dia efa hihatra amin'ny akalana ny tsy fisiana. Izy mbola tsy taitra ihany. Hmm, tena marina ihany ny tenin'i mama ka. Raha hody any amin'ny mama nefa izao za dia latsa indray no azo. Sady tsy hanaiky ny hijanonako any izy. Inona re ny ataoko e? Toa tsy misy kaly ato. Zao ve zany le hoe mihoaka ny vilany e? Mbola mahita ihomehezana ihany le adala be ty. Odry! Raha ho tezitra ary aho dia ampiova inona ary? Sa raha mitomany be eto aho dia misy henakisoa sy voanjobory be milatsaka ho azy eto? Aa! Omeo vola any aminao any mihitsy aloha amidy vary e! Maninona? Tena tsy nisy karama mihitsy aho androany. Jereo nge ilay zaza e, efa may molotra kely ery. Tany mena ve hirehatra e? Raha tsy hoe asiana pétrole angaha eo amboniny? Asaivo miakatra ao amin'ny rabainao aloha Nathan ka! Tsy maintsy omen'ireo foana io. Hay! Dia za zany ahoana? Ianao zany tena hoe manatsotsotra fiainana foana? Zany koa ve dia ho sarotra be aminao e? Ianao mankanesa any an-dry mamanareo. Asio ranomaso kely ao indray aloha. Aiza no tsy hameanao ao ry zareo e! Ianao ity tena olona maty eritreritra mihitsy ry Tsiresy a! Aiza koa no misy fiainana vita nihataka ohatran'izany foana? Mba aleo koa ny olona raha angatahanao lava ohatran'izany. Ry zareo koa ve dia hahita hijery voamason-jaza e! Na dia izany aza e! Aa, ndana Nathan, ndana mankany amin'i dadabe lahy. Tonga dia teneno hoe noana be aho e! Amin'io atositosika fotsiny ilay zaza. Tena miaiky anao aty aho ka. Iny zaza iny izao an, efa tokony hianatra. Aiza ko zaza efa ho enin-taona be izao dia mipetra-potsiny ato. Mirenireny eran'ny tanàna fotsiny. Tsy maninona izany io na tsy mandeha any ary e! Ampianaro manoratra ny anarany fotsiny izy. Atoroy manisa iray hatramin'ny zato. Kajy madinidinika dia efa ça va re io e! Eto Dago anie tsy izany boss izany ny tafy e! Izay miketrika ihany no tompon'ny laka. Tena leo tanteraka anao aho tsy resy a! Sarotra be marina ny manazava resaka amin'ny olona rehefa tsy vonona hahazo an'ilay resaka resahanao izy. An? Raha azoko tsara aloha izany dia tsy misy azoko izay teneninao a! Bon, ho azoko eo ihany izany rehefa dinihako elaela e. Ah, aleo miala ka. Efa noana mbola mandany calorie amin'ny olona ohatran'izao ihany. Ary tsy le lava sangy indray ve io miloko io e? Hum. Ahay izao no ataon'io aty e. Ha. Ahy ihany nandroany. Aleo antsanako kely. Manirikiry ny zanaka fidohako mantsy. Ory lava sanga! Eh! Lava sanga! Reny ary tsy resy misy miantso izany e! Kely ohatran'ny mody fehezana be ohatran'ny tsy. Makà ianao sisiny eto raha tsy tianao ny ho tabatabaiko ety imasom-pokonolona eto a! Fa ahoana e? Nareo koa toa ohatran'ny manimba sanjilan'olona fotsiny ko. Tsy azoko mihitsy itony ramatoa be itony. Ramatoa be tany an-dranonareo angaha za? Inona moa no mampitongizina be anao eto e? A? Ny vady aman-janakao atsingidinao fotsiny e? Zao nga no nifanarahana? A? Za angaha moa nifanaraka taminao ry madame Onisoa? Ha! Ary ny zanakao no te handeha. Sady tsy nisy nandroaka azy teo. Leo hono izy dia naoriny ny entany. Bon, inona moa ny olana? Ny bandy tsy mampody vadiny sy tahaka izany kosa aloha. Enao ange ry le lava sanga be ty no te hahabevoka an-janako io e! Zany hoe adidy sy andraikitrao ny miahy sy mamelona an'ireo. Pendipendina ery hoe andao hody an-tanàna nefa hay tsy velona ao akory ny zanako. Ny tenako ary tsy veloko ko. Andray! Ny zanakao no adala te hanaiky ataoko bevoka io ko. Zany no vavanao? Aa, ary andana amin'izay koa mihataka any e! Neny tony efa tarazo le maneno be tsy mety mijanona. Tena zaza alika tsy fanao enao. Ataovy ny tia kely. Mbola ho rohitiko amin'io sangany ity io ity. Ze ataonareo mianakavy koa rangaha. Ndana mitory rehefa tsy faly. Ny bandy koa mila maka fy fiainana. Tsy misy ho dressenareo amin'izany koa eto e. Aleo manaja tena dia miala eto fa lany fotsiny ny rorako mivazavaza amin'itony. Olona efa tsy hiova mandrakizay raha izay io. Aleo ny zanako no ampiako. Hum, miramirana ery nge nareo zany avy any e! Nanao ahoana ny tany? Tena misaotra an'Andriamanitra ry mama. Zany e? Voaray asa aho. Ah, tena misaotra azy marina. Efa fandresen-dahatra tsy misy ohatr'izany ange no nataon'i Dadafara vao nanaiky ilay olona e! Ee, tsara izany e! Dia hajao tsara ary ny asa rehefa izany e! Tsy hanala baraka an'i Dadafaranareo eo indray an! Fa tena rythme be ihany ilay izy ry mama a! Fa ahoana? Miditra amin'ny sivy hono dia mirava amin'ny fito hariva. Izany? Tena henjana be ny fanenjehana taxi-be amin'izany. Sady misy rotation hono dia mety miasa alina koa indraindray. Izany e! Dia misy fotoana koa ary mety hiasa alahady. Hum, tsy aleon-dry ve manao an'izay toy izay hanaha vary sy hamoa voanjobory mparivan'ny andro eto e! Tena marina aloha izany e! Za aza mba mahita asa ko! Eto no idongizim-potsiny eto. Na tsy vary aza voahanareo daholo. Ny an-dry mama izany rehefa misokatra io vavany io dia ny handatsandatsa foana ny spécialité-ny. Ee, tsy hoe mandatsa e! Le marina no tsy zakan'ny sofin-dry ny mihaino azy. Erreur be ireny dia aza mahay mandray lesona indray. Le zazakely no mampalahelo. Jereo nge e! Firy volana izay ndry teto aminay. Moa mba nody na dia hoe nitsidika an'io zaza io fotsiny teo aza ny lava sanga ndry? Aleo no miloka sy mitaingy tamboho. Hum! Nanarina tsy azo nareo, zao no alehany. Aa! Leo be an'ilay toriteny ary mama ka! Aleo za haka aina aloha. Dia fohazy za rehefa raharaham-piangonana. Zaza adala mihitsiny. Za eto be lamba be. Tsy ao an-tsain-dry akory ny hoe ao mama mba ampiako. Vao tonga dia maka aina. Ny olona efa tamin'ny firy maraina nijihitry ny antsika teto? Aa, tena reraka be re za ry mama a! Dia tongotra be ohatry ny inona no nataonay tany? Nareo angatahana frais sahala amin'ireny angatahana 3 tapitrisa ireny. Oadray! Nampiaraka tamin'ny lava sangy ndry taloha, mahazo hatrany Ankazomanga vita ndry dia tongotra, tsy mahalala reraka, izao vao hoe hoy aho hoy. Aa, nareo ty aloha raha tsy reniko nareo, efa ela no naondrako tany ivelany e! Tena hoe aa! Aleo tsy hitsitsiana ny aina. Efa ela aho zany tsy tato an! Hay tato efa misy arrivage norme be. Sady amin'ilay mora ambakaina kely raha zao paoziny zao. Tsotsotra kely amin'ilay pointure-ko tsara ty. Azafady kely anie mademoiselle. Ah, miarahaba tompoko. Salama, salut. Faly mandray anao. Efa afaka raisiko ny commande-nao. Bon, mijerijery soupy akia za io ah. Za mantsy mbola fenifeny be. Misy soupe spéciale zay ato an, zay no tena fameliko ato. Ah ie, misy soupe spéciale garnie ato an, 1150 ariary. Ah oui, zay mihitsy. Dia ao koa ny soupe tamatave, 12 000 ariary. Dia. Bon, angaha tsy misy du genre maivamaivana, tsy question de prix an. Zao hitandry izao aza aho mbola voky be. Nefa bedin'ny maman anay koa nge za raha vao tsy misakafo atoandro e! Tu comprends? Hay, dia inona re izany no maivana omeko anao e? Maninona ary raha atao composé e? Composé? Na koa hoe salade de pâtes? Ireo izao no misy dia 2000 ariary an, dia 3000 ariary. Ah, aleo ary izay e! Ilay 2000 ariary an, ataovy an'izay akia, dia ataovy kelikely foana. Ah, eny ary tompoko. Du coup, za tsy dia misakafo be izany e. S'il te plait akia Jolie an. Ah, ary ny jus, inona ny jus ho anao? Mais non, c'est pas la peine. Si possible hoe omen-dry eau minérale fotsiny aho dia efa mety, ray vera fotsiny e! Dia ampian-dry citron kely na zay misy ao fotsiny e! Juste pour la digestion fotsiny anie e! Ah, eny ary tompoko, ie. Merci akia a! Oh, attends! Dia mba asio siramamy kely trois ou quatre pincées akia moa an! Zay an! Eny tompoko, efa jus de citron mihitsy ange izy izany e! Non, amer, plutôt amer no ilain'ny vavako e! Raha jus zany vao vitiko akia baby a! Merci be Angie, any an! Dray, toa bandy mola be koa ity izy. Izy kosa aloha tsy ratsy saingy Humm! Aleo ihany aloha tsy mandefa saina lavitra ka. Ataon'i mama fotsy eo ny lohako. va ihany. Efa saika matin'ny varisy aho niandry an'i Kala teto. Aleo tonga dia anatonana rapide aloha e. Sao dia amboarin'i Joie eo ny aza. Jolie, bonjour aky ndry a. Oay, bonsoir akay moa. Bonsoir. Iza moa fa tena tsy tadidiko. Pauvre de moi. Nefa ndry tsy niala tato an-tsaiko intsony. Gravé dans mon esprit. Et toi tu m'as déjà oublié? Ka tena tsy tadidiko ko. Miala tsiny re e. Taiza moa? Za aky le client fidèle be ao aminareo iny ah. Io indray ndry ah. Rado e. Rado le beau gosse akia. Du coup, iza tokoa moa ny anaran-dry? J'ai oublié de te demander anie. Ah, Minisoa ny anarako. Ah. Dia faly mahafantatra an'i Rado. Enchanté aky Jolie ah. Jolie be koa le anarana. Za io aky avy nandeha mission ah. Zany e. Vao tonga vao zao dia zao mihitsy ah. Avy nampidirina garage koa ny fiarako. Natao entretien kely le ry e. Eh, bon, et qu'est-ce qu'on va faire? Euh, ndry moa aiza ny mody? Mbola any Mahazo ah. Mbola lavitra be. Oh là là, toa mirava tara be nareo zany. Il est déjà 19 heures hein. Tena mampalahelo andry. De t'attends le bus alors? Efa zatra ka. Alindalina foana vao tonga. Ah, mais qu'est-ce qu'on va faire hein? Oh, ny carte-ko koa bloqué anie. Za koa nefa tsy mitondra espèce zany rehefa alina be ohatran'izao. Ndry nefa tokony mba hoe anovako taxi par exemple. Ah, zalahy e. Empaka zaho. Ah, aza dia misahirana foana re monsieur Rado ah. Tsy maninona izany io fa efa routine-ko isan'andro. Eto koa ange milahatra dia mahazo foana e. Ah. Mety bus iray sisa no tonga eo dia efa mba lasa koa aho. Mais non, sipa jolie kely io ve kindry dia hijalijaly be ohatran'izany a? Za koa tena be problème be androany. Bon, du coup, euh, ndao ateriko ndry e. Ateriko ndry an. Mety zay? Ah, io ne hoa efa routine-ko isan'andro e. Aleo foana amin'izao sao dia manahirana anao koa. Sady iny sahady ary ny bus. Mais non, t'inquiète Minosoa, je t'accompagne pour ta sécurité. Ao miditra isika e, ndao. Mba payer-ndry fotsiny aloha ny frais an, androany fotsiny. Tsisy espèce mihitsy hoa aty amiko. Za koa tsy nanam-po hoe hihaona mihitsy tsika androany. Tsy mampaninona an-dry ve aloha e? Tsy maninona ka. Ka aleo sady miditra ary tsika e. Enao ary ve sahirana be hanatitra na any lavitra be any? Mais non, tsy olana mihitsy zany e. Zay tia koa akia misahirana. Ohatran'ny tsy azoazoko mihitsy ity lehilahy ity ka. Be resaka sy be zesta nefa ohatran'ny tsy dia misy atoraka akory. Ry Minosoa koa moa tsy laitra amin'ity resa-pitiavana ity ko. Tsy fahin-draha mihitsy. Voadona avy ery dia mitoratoraka amin'izao olona rehetra izao. Tsy hay intsony izao itony na vadin'olona na ahoana na ahoana. Mody itenitenenany teny frantsay dia hoe lehilahy mpanankarena be hono izany. Hum, raha ny ranomanitra aloha tena hoe fofona mpanankarena e. Saingy ny firesany, hum, tena tsy matiko lolo. Maman Onisoa, misy problème ve? Tena ailleurs be enao zany an! Inona ny azoko anampiana anareo e? Teneno, je suis à votre écoute anie e! Tsy misy tsindriana ho amin'ny teny frantsay be anao eto e. Inona no azonao ambakaina? Dia hono ho'a e, inona marina moa izany ny asanao ity e, an? Ny asako ve? En fait, manana, hitanao, misera ireny ny tena ataoko e. Bon, businessman aho izany. Hay kosa! Izany hoe mibizina inona moa izany raha ny marimarina kokoa? Hanomboka indray mama! Marenina eo an! Io ihany no mahavoa anareo. Hum! Avy sendra ny taolana vao hoe kenda ka domy ry mama! Mais non! Logique be nge le question e, tsy olana izany. Miserasera resaka fiara, moto, sy ny sisa e, be dia be. Za ndray bandy mitady vola ka. Tsy mipetrapetraka izany ah! Attention, je debrouille bien ma vie. Ary mba manana tanjona ve izany nareo amin'izao fiarahanareo izao? Sa hoe ahoana? Efa mba fantatrao ve ny momba an'i Nathan an? Ka mbola tsy niresaka an'izany izay ry mama. Oadray! Nareo koa izany tsy azoko mihitsy e! Mbola tsy hainao akory izany hoe efa niteraka i Minisoa sy ny hoe nanambady izy teo aloha? En fait, efa niresaka kely ny passé-ny ihany izay e! Ay! Hay nisy zaza iray taminareo? Mais non! Raha zaza ray zany an, c'est pas un problème. Sincèrement, raisiko ny andraikitro. Zaho vonona. Maman Soa, tiako anie ny zanakao e! Donc tiako koa ny zanany. Hum, ho hitako eo ary zany. Hey mama oa! Inona ary ity? Tsy aleo ve rosoana zavatra amin'izay aloha ny olona ry mama a! Eto izy dia vokisan-dresaka be eto fotsiny. Oadray! Nga nareo tsy efa nitondra avy any ka! Tokony nge nareo tany ivelany tany e! Tokony nareo no mitondra! Iny tena erreur avy ety amiko iny, tena ifonako totalement. Tokony tondrako zavatra nareo raha ny marimarina kokoa. Euh, tu vois, za vao avy mission mihitsy aho io e! Niantso tampoka be Minisoa hoe mila anah hono ianao. Tonga dia direct taty zay. Zay ny tena olana dia tsy afaka nitondra niniana loatra re e! Za kosa anefa la prochaine za no miantoka ny lany rehetra e! Zay maman Onisoa an! Promis zay! Tatasika fotsiny ny taona. Magoly tsy aposy. Tena hoe mivarotra am-pitsanganana izany raolona. Aa, andao ary tsika mba hivoaka dia hijery zavatra tsakotsakoina kely any ivelany any e! Jolie, c'est pas la peine lesy ah! Za koa anie tsy hoe vahiny be ka anaovana zavatra goavana be e! Hay, inona koa ary ity? Mba impiry vahiny aty aminay ary ianao? Andao re a! Sady hijery goûter an'i Nathan za. Dia mitondrà laoka hariva rehefa any ihany e! Olona efa tsy hihinana izy mbola forcer-na ihany. Eo ndry ny be fihetsiketsehana be eo. Dia mba hitondrao saosisy ihany maman Onisoa Rado a! Ah ah eh ok ok. Ndao re a! Mama koa a! Mandrosoa akia Jolie ah. Aza mihafahafy ndry. Faites comme chez toi. Papa sy maman koa nge tsy ao dia atsika sy ndry irery mi-ballet androany e. Oay, tsara be ato aminareo an. Milamina be daholo. Calme ndry e. Misy sera enjehako kely zay. Vao mipoaka be eo tonga dia ovaiko bomba be ohatran'izao ny ao aminareo. Zany e? Eny ary ko. Hum, ary lasa aiza hoa ry mamanareo izany e? Non, maman antsika hoe. Ils sont partis en vacances e. Lasa any Majunga ry zareo. Izany e? Hum, na ny mpanampinay ary anie nalefa congé daholo fa tsy. Izany ve? Hum. Dia maninona izany ianao no tsy nandeha raha izany? Dia tsy mangingina irery ato ve? Efa nandeha foana akia za. Mba torin-dry zareo indray izao aloha. Za efa nitety an'ireo cinq provinces ireo. Efa tany Sainte Marie, Nosy Be Hellville. Eh pof, makaleo indray aho ireo. Izany ve tsy efa tany andafy koa izany ianao ry Rado raha izany? Mba hoe Paris, Canada. Ary ny tena tiako ary dia za le tany Allemagne ange. Izany e. Io asako io no tena ahitako tany be dia be. Fa zao an, calme ndry. Voyage de noces tsika atao any Dubaï. Oay, zany ve ry Rado? Bah oui. Ah, tena tiako be zany. Tena marina, tena marina. Mais oui, je ne blague pas hein. Merci Rado. Mandamindamina ny asako fotsiny aho dia vao vita ny mariage an, tonga dia go tsika telo mianaka. Ah ndray, tena tsy andriko ery izao zaniko. Zao an, teneno maman Onisoa, miandry kely fotsiny tsika. Eny ary e. Ho avy ny mariage. C'est moi qui occupe de tout. Ndray ry Rado. Tena tranquille an, atsangako lery. Tsy ho ela tsony akia zany mon amour a. Oay, tena misaotra betsaka ry Rado a. Tsy andriko ery izany. Ah, Dia aizintsika ny hipetraka rehefa vita ny mariage? Bon, t'inquiète fa efa tsara petrapetraka ny amin'izany. Efa nahavita trano aho, villa basy tsara kely Zany zay. e! Ah oui! Any tsika no miaraka mipetraka. Ndray. Apedaniko ndry ry mpanjaka vavin'ny foko ah! Mouah! Dia matoky an'lah zany ah! Eny hoa! Ny mariage-tsika tonga dia eny amin'ny espace goavana be etsy By-pass no atao. Oay e! Ny sakafo tonga dia ataontsika self service. Tiako be izany. Dia ataontsika à gogo mihitsy e! Invité daholo ny famille rehetra rehetra sans limite. Dia izao an, ny tête de cortège an tonga dia Q7. Raha tokoa mampitaintaina an! Ah ah, bon aleo le V8 ko anankiray iny e! Dia izao koa an. Tsy asiantsika cortège mampime be zany hoe taxi be ve na taxi ohatra non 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 aleo maka starex maromaro an de reny no manaraka antsika. Tena efa milamina marina izany ry Rado. Mila misongadina be hoe atao mariage an Rado le beau gosse. Ny vidéaste sy ny photographe an Ataontsika amin'ireny olona farak'izay professionnel be ireny. J'inviterai des artistes, des stars. Je te promets, ce sera le meilleur. Waouh! Bah oui, Ianao hein. ity tena mahita tenenina mihitsy e! Ah, tena ho hitako eo ary izany ah. Fa zaho aza zany tena noana be mihitsy e. Zay indray jolie amin'ilay noana foana. Ndraso hoe, hum, Ah! Ay moa midy ny frigo ao akia tss! Nefa tsy haiko hoe aiza no nataon'i mama ny lakile, ny réserve be dia be ao fa saingy nisy revirevy party zay zay sy ny bandy akamako dia fotsy daholo e! Ry lerony koa goaka be daholo. Enao koa izany dia mampime e! Eny e, tsy manahy izany fa arono aho e! Mba aiza hoa ny chambre anao amin'ity trano be ity e? Aleo eto ihany aloha ka! Inona ary ty? Za efa miala lavitra an'le fakam-panahy ndry koa mbola. Ianao koa dia mahita tenenina foana a! Marina moa zany ko! Ody retsy ry Mino a! Mandroso e! Tsara ery akia izany villa basse-nareo izany ko! Tsy mimehy loza saingy taolana ny nify ka mimehy. Tonga handatsa izany nareo sa tonga hanao inona e? Tonga hijery villa e! Tsy azoko mihitsy ry mama. Hijery ny zafikeliko akia aho. Ah, mandreraka be tsy. Ny olona ry ato efa leo be mihitsy. Fa izay sahady angaha dia leo? Mbola vao herintaona? Aiza re! Aiza izany e! Hum. Aiza aloha ny zazakely e? Manao ahoana izy ato? Hum? Mbola io matory be io izy ry mama. Natao mbola lasa nikarenjy ihany. Ary ny fanambadiana mpanankarena? Sa lasa nisera? Aa, ry mama koa aza dia mivanivany eo ka. Aseho akia. Vao may mandrangitra be ny ataonareo. Eh? Sady efa niteny izy hoe nidofotra ilay sera saika nahazahoany vola be ko inona indray? O ry Mino a! Efa taona 2000 ange tsika izao e! Mba sokafy tsara io mason-dry io. Mbola tsy ampy an-dry ve ireny fahafaham-baraka goavana tamin'ny raharahanareo ireny e? Ndry nasainy nandoa be tamin'ilay izy. Avy eo ry zareo mianakavy no nameno ny sehatra. Ngamba nisekoseko tany dia nasaina daholo ny iray fokontany. Saika tsy voky sakafo ny olona. Niantso mpifosa. Loza! Zara moa ty ry mama mbola manilika prêt any amin'ny banky foana hatramin'izao ko. Eh! Ny ndry efa adalàna mihoam-papana re e! Mariazy ve dia ndeha hindramako vola amin'ny banky? Tsy ampirebireben'ny olona ny mahavoa anareo. Voky ny olona dia lasa daholo. Tena tsy nampoiziko aloha ny vadiky ny tantara tampoka teo ry mama ka. Zavatra efa mazava be ireny. Ndry nge no maivan-doha e! Aizako, tranon'ny patron no lazainy fa tranony. Hay izy ity sady sôfera no gardien an'olona. Mangalatra izy manao an'ireny akanjon'ny patron sy ny manimanitra rehetra ireny. Dia teo Ikalamino kely dia niesona tokoa. Oka nana zay ry mama ka. Ah, raha tsy nandrara aho dia heloka eo anatrehan'ny lanitra sy ny tany e. Ah, Tena loza ange ry mama dia noroahan'ilay patron any izy e. Hein! Normal be ko. Tezitra mafy ry zareo satria nambaranareo sy dada azy daholo ny zava-nisy rehetra. Nareo kosa rangahy tokony tsy nanao an'izany a! Aleo aloha hazava tsara an! Ny tena nahasorena anay mivady an, dia ireny nataony tamin'ny mariazinareo ireny. Ary ny olana iray koa, le patron ange ka fianakavian-dry dadanareo e! Mba menatra kosa izay hoe ireny ve no atao amin'ny fianakaviantsika e! Na izany aza e! Hay rehefa mivoaka mandeha mission izy mivady lehibe an, dia manara-po sahala amin'ny kary an'efitra ny radon-dry. Hanjakazakany avokoa ny fananan'izy mivady. Tsy mety kosa izany e! Meteza indray ao amin'ny toeran'ilay olona. Le patron any nahatsikaritra ny fihetsiny tsikelikely ka vaky nanontany an'i dada. Tsy hoe izahay akory nge no avy dia nitoroka azy e! Zao izy tsy miasa, tsy kitay, tsy vary maina. Za ato sady lahy no vavy. Inona fa tsy miverina indray ny film. Akorinao zegny e! Izy koa ange efa nomen'i dada asa saingy rain'ny ambo e! Lazainy kely karama kely hono. Nefa mba vola ihany ange kiny manao taxi be e! Aa! Tena tsy vitako intsony koa aloha e! Reraka be an! Hanery azy hiasa amin'izay aho izao. Asaivo miasa izy, resao ihany aloha. Mangana eto ndry! Aiza no havitan-dry sady taiza no hanenjika azy e? Izany mihitsiny e! Ny hofantrano aloha, ny ekolazin'ny mpianatra tsy tenenina intsony. Sady ny tena manirikirana amin'i Rado ange ry mama tsy vitan'ny hoe tsy an'asa fa mbola maditra vehivavy ihany e! Kobala rora be iny ny ndriko! Mahagaga ahy mihitsy nge nareo tovovavy amin'izao fotoana izao e! Mora rebirebena amin'ity resaka tsy manjary rehetra ity! Efa voa indray mandeha dia tsy mahay mandray lesona! Zao nijabaka numéro fopla be indray! Raha samy miaritra ihany tsy aleoko ny avy tamin'ny lavasanga! Zay mivady efa menatr'olona mihitsy amin'ity ataon-dry ity. Lazain'ny olona hoe foza orana hono ndry. Maninona koa moa maman'ny cocktail e? Esse, loha be anie. Olona mampime be ireny. Za anie manambady vita fomba niala tao aminareo ry mamy e. Inona moa no mahatonga ny olona hitsara fahatany anareo raha tsy ny ataonareo ihany e? Aizako, nareo miova vady tahaka ny miova telephone. Vao tsy mety na tsy maharaka tendance dia ovaina. Aza omena tsiny ny olona raha hanao vava ratsy. Aa! Nareo izany koa ry mama toa vao maika manampy trotraka ka. Zany no marina ko. Tsy mba zazanakareo no ampianareo, ny vavan'ny fiarahamonina indray ve no omenareo lanja? Mino ah, mino ah. Moa ve tsy nananatra an-dry aho e, ha? Moa ve tsy efa nanorotoro an-dry aho? Raha arona io vavako io efa tataka tsy misy raisina tsony. Fidio tsara aloha ny olona iarahana vao miditra amin'ny sehatry ny fanambadiana. Ndry, vao voadona avy atsy dia maika hiantsampitsampy fotsiny. Tsy mandinika tsara hoe olona manao ahoana ity iarahako ity. Tsy hain-dry ve ilay fitenenana hoe aleo tsy misy toy izay sosisy e? Hum, dia aleoko kosa sosisy ka. Ah, reraka aho mananatra e. Rehefa tsy hahay handray lesona amin'izao fahavoazan-dry izao ndry a, dia efa tsy misy azoko atao intsony. Ary andeha hivoaka ho aiza indray ianao io moa izao ry Rado? Sady mizesta be ohatran'ireny andeha hoe hanao inona ireny? Andeha hanambaka sipa kely any indray? Mais non! Aza mitabataba be hoa! Lasa maha-be stress be! Io ihany tsy mahatamanana ato, ny feonareo mikarantsana be ohatry ny inona? Ka za tsy maintsy mitabataba rehefa mbola tsy hiova amin'ny ditranao ianao ry Rado a! Calme hoa fa inona ary ty e? Aiza ve dia asaina miasa tsy mety miasa, asaina mivarotra tsy mety hanao. Ny olona efa misady mitotototo etsy sy eroa. Nareo indray no mbola be vehivavy be. Niezaky ny hangina ihany aho saingy. Mino aho, mino aho. Là c'est trop an! Ny asa omenareo no tena n'importe quoi! Ah an! Ny bandy kosa aloha tsy hanao chauffeur na bus zany an! Zany kosa tena manetry ny voninahitro be mihitsy zany e! Ah, ok ary e! Raha zay no izy dia manomboka harariva ianao an! Tsy misy sakafo anao tsony ato. An? Izay tsy miasa aoka izy tsy hihinana. Tsy misy andevo vavinao eto akory. Ianao mivoaka amin'ny style amin'ny style ohatry ny inona mibotsina eraky ny tanàna fotsiny. Ny olona ato sady manenjika an'ity dépense rehetra ity. Aa, mino aho, ampy izay. Trop c'est trop an! Tsy hifamaly vava aminao lava eto aho. Ah, za tsy maintsy miteny e! Aleoko mivoaka any ivelany any. Shh! Any aho mahazo tambitamby, teny mamy sy ny sisa Eto aminao na ny hanina hohaniko aza mbola andatsahanao ahy. Eh! Satria mbola be dia be ny vendrana azonao ampiesonina. Ndehana raha handeha e! Tsy olana mihitsy izany. Ok. Ianao koa manko sady tsy handihy no tsy hitehaka eto. Si possible tonga dia eto hatramin'ny bagage-nao. Faites attention Mino a! Ne m'enerve pas an! Tandremo ny vavanao an! Tsy te handratra anao aho an! Kitiho kely eo anie aho e! Sao dia ho sahirana hitady avocat eraky ny tanety a! Ianao anie izao sady tsy an-tany no tsy am-parafara e! Mbola za vehivavy izao no mampiditra ny vary ao am-bavanao. Manaova fihetsika tsy ampiheverana eo anie e! Non, j'en ai marre, je pars! Allez! Oust! Any mandeha any koa. Efa anaty ady ity mbola mizesta faty any. Any matesa faty any, lehilahy manirikiry fotsiny. Ndray! Hay efa mery mandeha be kay ny mitsiky kelin'i bebe e! Foana anie izany e! Izay ange no lazaiko an-dry hoe hividiano kapa maneno kely ohatran'izao izy io dia mazoto mandeha be e! Jereo ity izy raha tsy kivy karaha tsy vy! Tena mandeha be mihitsy izy ry mama! Fa soa aloha fa efa tsy lavitra intsony ny trano e! Tonga avy eo izao io tonga dia matory be indray. Moramora ny zanak'i bebe a! Jereo tsara ny lalana. Ah, aleo arahana akaiky any ry mama sao dia misy tomobile tsy mahay miaina tampoka avy any ko. Mino a! Ô ry Mino a! Hitan-dry ve ry Apitry? Inona ry Neny a? Toa ilay tsy misy saina iny. Ahay efa tsy misy henatra intsony? Hum, tsy rariny kosa izao an! Jereo ity izy raha tsy mody tsy mahita antsika. Hum, ary aleo araraotiko amin'izao. Omeo aty ny entana dia tazomy io zaza io. Andraso eo vetivety aloha za. Andraso io mpitako iny mihitsy. Ataoko malala ahy ianao androany ry le rain'ny ambo ty. Avia mitsiky trotron'i bebe aloha ndry a. Hay ianao androany. Ahoana Ravinanto? Ty aloha raiso ny zanakareo, torovana mafy a. Namono soa, tsy azoko. Eny akia a! Raha resaka a, tena mahalafo olona am-pitsanganana io, saingy raha fandraisana andraikitra amin'ny ankohonana dia zéro. Inona ary ity mahazo anareo e? Aleo mba tsy mifanala baraka kely azafady a! Tsy misy manala baraka anao eo e! Ianao no manala baraka tena. Haizako ety an-tanàna ihany no mitondra sipa? Raha tsy izao tsy hita hoe beau gosse Rado? Lehilahy tsy misy saina raha ianao. Silence! Silence! Silence ianao an! Tsy misy idiranao zany fiainako zany! Io! Io ny entakelinao! Tsy mandray anao intsony ny hotely famantanana. Zay! Fay tsara zay! Bravo! Ary omeo aty ny zafikeliko! Mino! Ino ty ataonao? Mahamenatr'olona! Inona ary ty? Atao inona daholo zany reto entana reto e? Zao no mendrika olona sarotra hajaina ohatranao e! Mino ah! Tsy misy hitapitapesanao eto! Raha tsy mitondra sipa ety nga ianao dia tsy hita hoe tena henjana amin'ny fampirafesana an! Ah là là! Efa velomim-potsiny itony mbola manitsaka tampony loha ihany! Omeo ahy ny zazakely dia aleo izay mianaka hody e! Efa manomboka mitangorona ny olona ka manahirana. Hum! Efa impiry nampitandrina anao moa ary Rado a! Mbola za indray no isehovanao milay e! Io! Io ny entakelinao dia lasa! Tsy ilaiko mandingana ny tokonako intsony. Mino aho. Raha tena lehilahy ianao a, tsy manao tapody fohy aty amiko intsony. Mino aho. Aleo ary aho mba nazava aloha e. Non, tsy mila mihaino anao aho. Andao any an-trano dia any tsika miresaka. Tsy mety zaho mino aho. Eo moa e, s'il te plaît. Sanatria izany a. Ataoko adala angaha ianao? Ndao moa e. Impiry nanome chance anao moa za reny? Tsy niasa loha ianao. Notohizanao foana ny adalanao. Izao no alehany rehefa rain'ny ambiny loatra e. Eo ianao fa maika hanao ny sakafonay aho. Lety e, mino, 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 mba andraso aloha e. Lasa ihany izy lety e. He, lasa miparitaka daholo. He, mialà eo. Mpivady ny miatoko tennis amin'ny tangorony. Miala, allez. Asa zay mba nanahoana le kala mino keliko aniko. Hum, manaiky an'iny zaza iny mihitsy aho ka. Mba samy hafa raha samy izay naloaky ny kiboko iny. Ary izy no tena nanahirana ahy indrindra e. Izy sy ny fiainam-pitiavany. Izy aloha dia mahita karazan-dehilahy. Sady tsy mba misy azo raisina mihitsy na dia iray aza. Tsangan'olona daholo fotsiny fa ee. Ry tsy resy zazabodo tsy matotra mihitsy. Rado indray nampiasa hafetsena fotsiny. Namidiny tamin'ny geste sy ny teny frantsay dia revo. Avy eo tsy leo fa mbola nijabaka tamin'i John. Raha i John mba tsy maninona fa tia ireny ny namoa-tsampona. Hay tia ireny ny mialona amin'iny hoe mandany ny volan-janany. Nanaovany toetra tsy zaka tao ilay zanako. Efa saika voavorika tao daholo aza izy telo mianaka raha tsy niterena niala haingana ny miniko. Hum, vintany inona loatra ary ninian'ny zaza iny no diso vady foana e? Tena hoe diso numéro foana kosa ve e? Tenenina nefa tsy laitra. Misisika an'izao hanambady izao foana. Marary hatramin'ny lohako mihitsy indraindray mieritreritra azy ka. Mivavaka ho an-dry mandrakariva akia mama. Mino aho hoe indray andro any ry an, mbola ho tonga saina eny ihany. Salama ry anjely kely, harivariva izy izany a! Andao miaraka amiko dia ateriko e! Aa, tsy maninona re tompoko. Aleo foana amin'izao. Andao fa tsy maninona e! Andro efa hariva be io. Ka. Andao hoa, aza dia miavonavona ohatran'io moa e! Shh! Inona koa ary nen'ity rangahy be ity? Za koa te handeha nefa tsy sako. Sao olon-dratsy tsinona dia matahotra aho. Andao akia, za nge tsy hanao ratsy an-dry akory e. Ao Mikara, ateriko hatrany amin'izay misy an-dry any ndry. Aleo rangahy mandeha. Izy koa ity mitanaranaraka be mahakamo. Ka mbola lavitra ange no misy anah e! Sao dia sahirana ianao? Tsy olana izany e! Ny fiara no hitondra antsika. Ao, miakara dia ateriko ndry. Very hevitra tanteraka aho ty. Ho alain'i Bernard hipetraka any aminy hono izay telo mianaka kely. Hmm. Toa misalasala be ihany aho amin'izay tokony ho ataoko. Manahy mafy aho hoe sao dia ohatran'ireny teo aloha ireny ihany ity. Eto aloha dia tsy misy rafozam-bavy amorika satria Bernard efa kamboty reny. Izy indray efa manana anton'asa mazava tsara. Sady efa nitsotra tamiko izy hoe efa maty vady. Ny taona no mahamenatra ahy tany am-piandohana nefa rehefa nandinika kely aho, hum, aleoko ary miaraka amin'olona efa somary lehibebe. Ireny mantsy tena matotra. Toy izay tovolahy mbola baikoin'ny reniny sy ny hadalany isan-karazany. 24 taona ny elanelan'ny taonanay. Izy tsinona efa ho 60 taona ary za kosa 38 taona. Tsy sahy miresaka amin'i mama aloha za e. Sady matahotra ny vava be any aho. Haiko tsara manko hoe tsy hanaiky ny hanambadiako intsony izany izy mivady. Ah, dada aza moa ireny tena nanao vava ratsy ahy mihitsy ko. Tena tezitra izy tamin'ilay nataon'i John anah. Fitao irery ihany hozy izy ny fiainanao rehefa tsy azo anarina ianao. Manala baraka azy mivady hono ny ataoko. Tsy tapa-kevitra mihitsy aho ka. Nefa te handroso aho satria te hanantena hoe Bernard ilay fanantenana farany. Izy no mety hanavotra anay amin'ny fiainana. Izy ilay maraina vao anay. Tsy te handroso koa nefa aho amin'ny ampahany sao dia hoe Kotozafy ihany no lekisesy. Ah! Dia mety ho diso safidy indray ve aho? Fa izao kosa ve dia ho diso numéro foana kosa ve za e? Ary ianao aho tato ho ato toa lasa matetika mamo foana e! Amin'io rehefa mamo dia tsy mba mahay mamo fa sady manakorotana ve rangaha no mamono? Inona ny blème amin'izany e? Tsy nisakafo angaha ianao? Dray. Sa naka vola tany aminao aho hireveko an? Sa le vonoinao ny olana ry Bernard a! Sady tsy vitan'ny za irery ny vonoinao fa nareo zanako koa aza. Shh! Zaza maditra ve tsy ho tenenina e? Ndray. Ianao tsy ilaiko be moral be eo a! Anaovy lasopy aho amiko aloha. Dia marenina eo a! Teo borne droite angaha? Mbola tsy ampy io borne gauche io? Ndray ry Bernard ô! Tsy nampoiziko ohatr'izao ny fiainantsika. Aza asiana ranomaso vao maraina rangaha. Lasa ho ahy anaovy lasopy aho. Eto toy ny manalokaloka be eo fotsiny. Vadinao ange za ry Bernard fa tsy hoe mpiasa vavinao e. Dia maninona? Efa mihoatra ny mety kosa ny anao a. Mba manao an'izay fara-heriko aho amin'ny fanompoana anao nefa nahoana no vonoinao ohatran'izao foana? Ka nareo efa mandrebireby ny zanaka toako dupe-ako e. Efa miteny aho hoe tsy mila ranomaso mbola eo ty migogogogo eo ihany. Lasopy moa dia tahako izao, ny ranomason'ny tony no napatrapatraka. Sady tony efa velomim-potsiny mbola tsy mahalala ny tokony atao ihany. Hein? Ka ianao ihany ange ry Bernard no nanery anah hiala tamin'ny asako e! Raha nampoiziko hanao toetra ratsy ohatr'izao ianao an, tsy mba niala tamin'ny asako mihitsy aho. Aizako, na ny vary arapaka aza ato ifandatsana. Raha ho anao dia tsy dia olako loatra saika valin'ireto zana-baratra be anankiroa ireto no tena tsy reveko rangaha. Andray? Hum. Vao niandoha ange ny fiarahantsika dia efa nampahafantariko anao mazava tsara mihitsy ny lasako rehetra ry Bernard e! Efa niteny anao aho hoe manan-janaka roa aza aho. Nahoana raha tsy nety taminao ry zareo dia mba tonga dia nisaraka ianao tamin'izany? Shh! Ka za nihevitra hoe zaza lakroa afaka atao mpiasa izany ko. Hay ny toa mbola body kely nomena hanina fotsiny. Andray! Hay ho mpiasa izany ny iheveranao anay an? Tena lehilahy tsy vanona mihitsy raha ianao. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Marenina ity hoa! Ary akomono io vavy io dia lasa ataovy ny lasopiko. Ay maty. Aoka re fa ataoko e. Mifona re za e. Ay, maty. Andana! Ary lasa ataovy le lasopy mba tsy giza gidragidra ty a. Mifona re a. Ndana! Nahoana re izany atositosika mafy ohatran'izao e? Ndana! Miala any eo e! Ay, Eh, eh. tapaka ny lamosika. Ay, Maty aho tompo ô. Tia angamba izany trano izany raha ny filazan'i Sahondra. Ndraso aloha domiko ihany sao dia mba tena ato tokoa e. Enga anie mba ho ato ndry ry Mino. Sasatra loatra mama mitady an-dry. Malahelo mafy azy dahy kely koa aho e. Hum, tsisy sonnerie izy izany. Aleo tonga dia ho domiko rangaha. Hum, ary tsy ao am-bavahady ary ve izany olona mandondona be izany? Aleo aloha jereko vetivety. Ho avy ô! Tompo be famindram-po, mba ataovy ny zanako re izany e. Minosoa, ny zanako. Oay! Mama! Minosoa! Ahoana no nahitanao taty aminay? Hitako ihany ry ry zanako. Mama! Fa nahoana anefa no mandositra aty alavitra be aty nareo e? Ha? Soa fa nisy an'i Sahondra mpiara-miasa tamin-dry. Izy no nanoro hoe mety nifindra taty nareo. Hay, ao midira aloha ry mama. Eny akia. Andao any an-trano tsika miresaka. Dia izay izay ny tantaram-piainanay mama. Mbola mifona aho raha nanafina taminao. Haiko tsinona hoe tsy hankasitrahanareo velively ny hanambadiako indray. Bernard koa tsy nanaiky fa hoe mila mifindra mipetraka aty amin'ity tranony ity izay dia izao. Dia efa izany zavatra rehetra izany ve no iainandry ato? Vono, latsa aman-kanina, teny marary. Dia nahoana no mbola hiaritra ato ihany e? An? Angaha moa tsy hoe tokantrano fefiana hozy nareo e? Eny e. Efa anjara ratsy ho ahy ilay manambady ry mama. Aleo eretako eto. Tsy hiova vady intsony aho. Tena tsy hitako. Tsy hitako intsony ankizy e tenenina ry Melisoa. Mahaontsa loatra mijery anareo telo mianaka. Ny ahy efa hadalana e. Izy dahy kely no tena mampalahelo. Efa hatry ny omaly izao ireo no tsy nihinan-kanina. Izany ve? Bernard tsinona rehefa te hametraka vola dia mametraka. Rehefa tsy te hametraka kosa izy dia tsy mametraka. Izany ny eretan-dry eto. Mino aho. Soa tokony mba tsy hanao ambo-po diso toerana ndry e! Ireo zaza ireo jerena. Ka mama ary e! Ho aiza ary izay? Dada efa tezitra mafy amiko. Za koa tsy an'asa tsony. Dia inona ny hivelomanay telo mianaka eo? Tsy tiako ho lasa enta-mavesatra ho anareo izahay. Enta-mavesatra ahoana koa e? Tsy ho veriny tsy ho zanakay foana ndry. Andao hody. Mijaly fotsiny aty nareo. Ok izay ry mama. Ndao e. Aleo za hianatra hizaka irery ny fanapahan-kevitra. Nanao hadalana loatra ka aleo zakaiko izao. Efa safidiny aho ry mama. Izao ary e. Tsy ho resy tohikako eto ndry. Sao koa ho tratran'ny vadin-dry eto ihany tsika e. Ny mety dia aleo entiko izy mianadahy. Reo manko no tsy tiany amin-dry. Aleo entiko izy dahy sao mba hilamindamina nareo amin'izay e, an? Aleo ary natao no entinareo e. Natao mantsy ny efa lehibe dia atao maty iraka sy vonoiny. Izany e. Aleo mitsiky kely mba hijanona ho namako eto ihany. Eny ary e. Aleo ary izay no atao e. Ampiomano haingana ilay zaza dia aleo izay mianaka handeha. Efa mandroso maizina ihany koa ny andro ka sao dia ho sahirana aty izaiko. Eny ary e, vetivety aho handeha hanomana ny entany. Ho avy re a! Andraso fa tamy a! Efa ho avy re e! Fa adiny firy moa zany ity any any ha? Efa jenjin'ny adin-drenana ny sofiny tony. Klaxon mijajajaja be zany dia mbola tsy henon'ny tony ihany. Azafady re a! Mbola niezaka nampatory an'i Mitsika aho dia sahirana be. Manao manavinavy izy tsinona dia mihanta be. Tony mihitsy ny mody marenina tsy misy an'izany akory eo. Ry Bernard a! Lasa alaivo ny sakafo fa noana be aho zany. Marary anie izany e! Maty alamosiko. Ndana! Nahoana re raha tsy manositosika ohatran'izany ianao e? Za hoa tsy mila olona midorororo be ohatran'izao. Aa! Mitsiky kely ary inona no mahazo an-dry? Ndry marina anie fa mety tsy saribakoly kely e. Bernard? Sao mitavozavozan'ny tony a! Vehivavy tsy manjary maty! Nahoana ny sakafo narian'ity fotsiny? Vola aty angaha no namidy an'io a? Moa foana re ahy e! Ho kare moa izay Bernard fa maty a! Eo, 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 eo ty malemy tsara eo. Aleo aloha zahay revo miaraka amintsika. Bernard a, vahoaka re a. Efa ela ny nandrasako azy zao. Ny zanako re. Aoka hamoa re ny zanako e. Tsy rariny kosa izao ataonao izao a! Mary aloha tsetsemana vorodamba ny vavan'ny mpisokana etsy amin'ny mpiray vodirindrina eo. Oaka ny zanako a! Mihorakoraka be tsy. Tena aleo angoniko ny heriko rehetra. Tsy maintsy avotako ny zanako. Zavy ny ratsy safidy dia hisy ny hiharan'ny tsindry azo lena. Aleo ity hidim-baravarana ito no hidabohako an'io. Ary aza mipelipelika be ry ntsika. Tena efa mahay manohatra be ty. Aoa! Tena zaza mahatsiravina koa ty le ty. Maty sandry le biby taitra tsy vanona ty a! Ay, maty. Zay, zay. Avy aty ny zanako haingana. Zanako marina. Mifono neny a. Ndao tsika mianaka handositra haingana. Oay, aleo alaiko daholo ny vola ato am-paosiny io. Aleo haka ny vola kely dia handeha taxi any amin'ny bebe-tsika. Feno ny kapoakan'i neny anaka. Ndao izany zanako izany a, ndao. Minosoa a! Aza dia alefa lavitra loatra ny sain-dry e! Sao tsy tafaverina eto an-tany intsony. Hay ve mama ihany e! Malahelo ny fiainako aho ry mama. Efa anjara ratsy ve ny ahy izao sa izaho mihitsy no tsy nahay nisafidy? Tsy any, tsy nihaino ny anatr'i Mamy ndry. Izay no fahotana mahafaty nataon-dry. Raha mba nanaraka ny teny ndry hatrany am-piandohana, mety hain-dry tsara ny mijery ny olona tokony hiara-dalana amin-dry. Za nge efa ela nentezana e! Efa be ny zavatra hitako. Ny anankiray koa tsy dia nanam-paharetana ndry. Vao tsy mifanaraka tamin'izay notediavin-dry lavasanga dia maika ndry hisaraka. Diso ihany aho nanaiky ny fisarahanareo nefa. Reraka loatra ary mama. Torovana ny fanahiko. Sa ve ny lehilahy no ratsy? Tsy azon-dry atao anaty sobika iray toy izany kosa ny lehilahy e! Tsy hoe ratsy daholo akory ry zareo na koa hoe maditra daholo. Jereo dadanareo. Nifanohana foana izay mivady. Niara-niady tamin'ny fiainana. Io koa ny vadin'i Rindra. Maninona moa izao ry zareo? Ka za ihany izany ity no sendra ny taolana foana ko. Mijabaka dia diso numéro foana. Dia inona izao no lesona mba azon-dry nitsoahana tamin'ny fiainan-dry ary e? Tokony hoe henoina foana ny tenin'ireo nahitana masoandro. Tsy azo tsinontsiniavina ny teny ary tokony arahana an-tsakany sy an-davany. Rehefa miteny mama hoe tsy mety io dia tsy atao. Dia tsy dia tsara koa ilay mitoky fahatany amin'olona e. Aleo manadihady tsara aloha izay vao manankim-po amin'ny olona iray. Tsy azo tsaraina amin'ny fonony ny boky e. Ha, tsara be izany. Ho reny ianao. Iriko raha mba hainao ny hampita lesona tsara ho an'io zanakao vavy io. Atoroy tsikelikely izy hamantatra ny atao hoe safidy tsara. Mino kosa aho hoe mba fay ndry izay. Sady efa tafaverina tamin'ny asan-dry ihany ndry e! Ze hahatafita an'ireo zaza ireo atao tanjona. Endre ry mama a! Zay mihitsy. Ie, tsy hidoika aminao intsony aho. Tena leo aho. Leo tanteraka. Efa saika nafoiko hatramin'ny aiko anie e! Hum, saika loza mihitsy ko. Saika potika no avin-janako. Hum, tsy hanambady intsony aho. Tsy te ho diso numéro intsony aho ko. Izay nge ndry izay ho ahy e. Tokony ho modely tsara ho an'ny mitsiky ndry. Ampianaro tsara izy mba tsy ho diso numéro. Hitan'i mama? Misy citation vahiny izay a. Tena nandona kely ny foko. Haiko izany, tonga dia haiko. Le hoe mieux être seul que mal accompagné. Diso numéro. Nosoratan'i Njarasoa Miora Lalaina Patricia. Ireo hanome aina ny tantara. Ariliva. Anjary Liva. Les Mecs. Ony Mihajanirina. Ary Tahiana Nantenaina. Nandray feo Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa Ony Mihajanirina.